Fa efa ela koa izany mba niandrasana an'ity lalonana anankiray ity. Dia amiko koa ilay 40 taona nanaovana sehatra izany dia somary miherika kely koa ny tena hoe inona moa izany zavatra vitako, inona koa mba zavatra azo ataoko. Tsy hoe ho anà irery fa ho an'ireo zandry sy olona hafa manan-talenta any ambanivohitra rehetra any, misy be dia be izy ireo. Dia izay ihany koa no antony nananganako an'le le maison de production hoe Taniko production. Ohatran'ny mahatsiaro hoe tsy maintsy mba manao an'izay adidy izay aho satria tsy faly fotsiny hoe manao la mi-fêter an'le quarantième anniversaire-ko izany. Izay ny amiko no tena zava-dehibe le hoe 40 taona nanaovako sehatra, misy betsaka ny zavatra vitako fa inona kosa mba azoko anampiana sasany ihany koa. Be da be ny souvenir fa anisan'ny anankiray nanamarika ahako an, mazava ho azy fa indroa moa za ko nanao ny Olympia tamin'ny trente cinquième ko dia avy eo an nisy anankiray nataoko koa. Nanamarika ahy daholo na ny Olympia zany na ny Casino de Paris na ny fa anisan'ny tena ohatran'ny hoe fahatsiarovana tsara ho ahako zany an dia tamin'ny fampisehoana nataonay an tao amin'ny Philharmonie any Berlin. Io zany tena salle tena ari-pomba be, fitaovana sy ny son, zay no tena fahatsiarovana anisan'ny nahafinaritra fa nahafinaritra daholo ny ankabeazany. Nahafinaritra daholo e. Fa fahatsiarovana ratsy be da be tamin'ny mbola vao nanomboka sy ny sisa Fa anisany zany, raha ohatra hoe hanao an'ity asa ity zany dia tsy maintsy mivonona hoe ho mafy le asa e. Sarotra mandainga. Mafy fa tiana. Ary izay no nahafahana manao zavatra hatrany hatrany zany e. Miezaka ny androany sy ny ampitso zany, miezaka foana hanao zavatra tsara. Hisy fizarana telo dia vao manomboka zany dia zahako dia zahako sy ny mpanaraka ahako an, dia fizarana faharoa zay ihany za sy musicien ako Eric manana rano fotsiny, dia fizarana fahatelo an zahako sy vahiny, vahiny mbola ho hitantsika eo fa vahiny misimisy zany hoe ho be da be zany an, ao amle vahiny ao zany tena tiako satria ohatrany Ohatran'ny misy duo be da be zany an tsy ho ampoizin'ny mpijery. Fa io zany tsy fifaliana hoe hampiseho duo hoe inédit le duo fa misy antony koa zany le le olona matoa tonga eo ary fifaliana ho atsy akia mety hisy zokiko ao an fa ny antony mahatonga azy eo an dia satria ny hiran'ireny mba nianarako, izaho moa mianatra irery autodidacte mitady, anisan'ny hira tiako sy nianarako gitara ireny. Zany hoe misy tantarany avokoa zany ze hafitra mety hiseho. Za tsy hiteny hoe iza aby no vahiny eo fa ahoana ozy zala zay aleo mitantara tsy zay tantaraina de fa miezaka za za zany miezaka hatrany hatrany hoe mba afapo ny mpijery sady io zany tena mba hoe andro iray taozato e. Za io zany an efa avy any Majunga an de efa avy any Tamatave an hatry avy Majunga de Fianarantsoa de ho any Toamasina amin'ny Zoma zao, zoma 18 août dia Moramanga alahady 20 août dia Tsiroaromandidy zoma 25 août dia ao amin'ny Palais des Sports, eto amin'ny Palais des Sports ny alahady 27 août manomboka amin'ny telo ora, telo ora dia any Antsirabe ny zoma premier septembre manomboka amin'ny fito ora hariva ao amin'ny Tranompokonolona. Tant que position zany esprit anakiray mihitsy ny fijeriko azy sy ny inona no tiako tenenina hoe ny amin'izany iny miperaka any ampita nefa mivezivezy be aho ko amle asako amin'ny maha mpanakanto ahy de io zany no asako de mampita tsikelikely am'ze olona eritreretiko hoe manana talenta izy tsy voatery hoe olona malaza fa mba manana ny identité-any zany e inona moa ny identité mozika gasy fa personnalité ihany koa. Mijouer daholo zany zany zavatra zany. Afaka io tank production io zany mifanerasera ihany koa amina producteur any ampita. Zany hoe afaka mifanakalo hairaha zany e, afaka mifanakalo talenta nefa ny mampiseho ihany koa ny talenta gasy. Zay le izy fa le maison de production io zany tena io zany tena rehefa nandinika hoe 40 taona niakarana an-tsehatra inona re mba azoko mba hoe ataoko amin'ny zavatra ananako sy mba haiko. Ho an'ireo tanora sy ireo mpanakanto tena manana ange, tena any ambanivohitra rehetra isika mandeha tournée aty ange dia izay no tena zavatra mahafinaritra ahy, ilay mi-découvrir an'ilay olona any ambanivohitra tsy azonao an-tsaina fa ny harena ananany eo am-pelatanany ny feony sy ny zava-maneno, tena indraindray mahatsiaro, indraindray ianao mahatsiaro bitika mihitsy e, tena marina izany, mahatsiaro bitika ianao dia izay izay fitambarana izay mba zavatra hitako teto any ambanivohitra rehetra rehetra sy ny ankizy eto koa. Dia hitako hoe andeha mba hanangana dia mba ampiana raha amin'izay vitako, amin'izay vitako izany ampiana ry zareo an, dia raha azo atao ary mba mampiseho azy any ivelany an, zavatra ohatr'izay. Ary io mba irako amin'i Jama, io izany tena irako amin'i Jama satria rehefa mifandinika nahatratra izay an, ny an'i Jama moa izany ilay hoe za Malagasy, za manana ny hiran'ny hoe tsara ny hiran'ny taniko, dia hitako normal be le firaisanay satria izy ihany koa manana produit alefany any ampita. Hitanao? Izany rehetra rehetra izany izany an, dia fisaorako manokana an'i Jama amin'ny inona moa izany ny ny hoe ny fahatokisany ahako hoe ahafahana koa izany mifanerasera sy mampita ny zavatra iarahana.